anareo sehatra teo aho dia nandefa iraka teo aho izao vao mitodika aminareo aho na nahazo anjara fitenenana dia manolotra ny arahaba miarahaba anareo tsirairay avy aho tonga marobe manotrona izao fetin'ny SVK izao. Ny akoho ry izy manakavy tsy naneno efa lany kary izy zay. Sarotra be raha hitady ilazay amin'ny teny frantsay an! Ka ny tiako atongavana amin'izay dia hoe raha izao trano fandraisana olona izao koa mangingina dia misy antony roa, na foana ilay toerana na somary resin-tory nareo. Ka mangataka re izy mianakavy ndao mba omeo tehaka kely an! Mba hanekanana anay an! Mba tsy asiako teny frantsay mba hivoaka kely rehetra rehetra voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany. Dia misaotra tompoko. Ny vita zay ny anjara teo a, dia hiditra amin'ny anjara hira manaraka izay a, telo le izy. Voalohany amin'izany a, anao no nindramiko. Iarahantsika mahalala a, fa mpivahiny tsika, tsisy tompony tsika nandray eto a, nalahatr'Andriamanitra daholo, voalahatra ny fiainantsika eto a, na hiteny be eto ary aho, na hihaino ary nareo a, dia matoa tsika mahavita izany a, dia mbola nampidramin'Andriamanitra izay. Mindra antsika dia anjarantsika ny mamerina azy amin'izany hiderana azy. Dia aorianan'izay hanao ny rampo dia misy ny tu m'as donné. Hanao ny rampo ihany no ohatran'ny hoe tu m'as donné amin'ny teny frantsay satria tu m'as donné izy dia nomeny antsika izany ilay izy ohatran'ny ho traduiseko aminareo koa izay. Dia aorianan'izay ny Andriamanitra inoako. Ny Andriamanitra ilay inoako moa no tena lohatenin'ny hiran'i Bessa izy ity an. Ny Andriamanitra inoako, fikiriny be, tsindriany betsaka mihitsy hoe ny Andriamanitra io satria fantatsika, iaraha-mahalala eto amin'ny tany misy antsika, betsaka ireo Andriamanitra inoan'ny olona, nisy ny taloha tamin'ny andro zareo, Zeus sy ny tariny an, fa betsaka tena manisy ny Andriamanitra inoako hozy izy an, ny ahy ny Andriamanitro ao ambony ao an, dia le hira no hanazava anareo rehetra rehetra hoe inona ny tena votoatin'ilay Andriamanitra inoako, ka mino finaritra izy mianakavy.